Miarahaba tompoko, ny varatraza hatrany no mandrafitra ny toetry ny andro amin'ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Maimaina kosa ny amin'ny ilany andrefana fa hanomboka hiverina tsikelikely ny oram-pahavaratra manomboka ny sabotsy hariva any amin'izay ilany andrefan'ny Nosy izay. Avy hatrany ary dia ny toetry ny andro amin'ny rahampitso zoma faha-9 ny volana desambra 2022 no atolotra ho antsika. Ho amin'ny maraina dia hanorana malefaka ny morontsiraka atsinanana manontolo iny manomboka any Sava hatrany Taolagnaro, andrahondrahona kosa ny ilany atsinanan'ny afovoantany, andrahona na andrahona mitsitokotoko ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hitohy ny orana malefaka any Sava sy Analanjirofo ary atsinanana any fa mety haka endrika tandrifindrahona mety ho arahan-kotroka izany. Tahaka izay ihany koa ny aty Vatovavy, Fitovinany, Atsimo Atsinanana hatrany Taolagnaro any. Hanorana tandrifindrahona any amin'ny manodidina ny Sambirano. Ny ankoatra izay moa dia andrahona na andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko. Ny maripana indray dia mbola mipetraka hatrany ny hafanana amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Hitantsika amin'izao amin'ny sary izao fa manodidina ny 35 hatramin'ny 36 degré celsius no ambony indrindra. Ny sabotsy faha-10 ny volana desambra 2022 indray dia hanorana hatrany ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iny. Tahaka izay ihany koa ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Hanorana tandrifindrahona mety ho arahan-kotroka any Diana, Sofia sy Boeny. Andrahona vitsy kosa ny andro any atsimo andrefana sy Androy ary Anosy. Andrahona mety ho arahana orana tandrifindrahona indraindray ny amin'ny faritra sisa. Ny maripana indray dia mbola mandanika hatrany ny amin'iny ilany andrefan'i Madagasikara iny. Misy hatramin'ny 37 degré celsius no ambony indrindra. Ny maraina kosa dia 16 degré celsius ny any amin'iny faritr'i Vakinankaratra iny. Ny alahady faha-11 ny volana desambra 2022, hitohy hatrany ny orana vokatry ny varatraza ny amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny manomboka any Sava hatrany Farafangana. Tahaka izay ihany koa ny amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany, Andrahona na Andrahona vitsy, aty Ihorombe, Atsimo Andrefana, Androy ary Anosy. Anorana tandrifindrahona mitsitokotoko mety arahan-kotroka kosa ny amin'ny faritra sisa. Ny maripana indray dia mafapana hatrany mandrakariva ny amin'iny ilany andrefana iny, araka ny efa voalaza teny am-piandohana, dia amin'ny manodidina ny 23 hatramin'ny 36 degré celsius izany. Ny aty amin'ny afovoantany moa dia eo anelanelan'ny 14 hatramin'ny 28 degré celsius, any avaratr'i Madagasikara any avaratra atsinanana 22 hatramin'ny 30 degré celsius, ary any atsimo atsinanana 23 hatramin'ny 31 degré celsius. Mifarana eto indray ny fandaharantsika, mandra-pihaona ho amin'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.